ny malala fifaliana indray no miaraka amintsika amin'nyiti takariva ity a izay arantsiaka manokatra ny tenyandriamanitra ary mandray hery miara-mivavaka miara-mide rasy andeha hanomboka ami'ny fotoana toy ny ma- fanaontsika dea andeha ntsika hiaraka hivavaka fanomboana izao fotoana izao kehtriany andriamanitra o dia tafahoana eto indray zahay amin'ny alalan'nyonja-peo amin'ny alalan'ny onjany tsary mba afahanayko miaraka ami'nfampahery mandray ny teninao miaino aaoay anteniaohytopoman mitenena aminayanaoamiaoiaaoaoka alalany sitraponao zahay ary metyza tanteraka ny herinao sy ny fahasoavanao fiainanay ny anaranao jesosy kristy amen tsaroanao ve ny tantarany mpiainan'ny josoi josoi ilay nandimby any mosesy josoi ilay ni tarika ny zanak'israely a niditra tao amin'ilay tany kanàna rehefa maty a i mosesy ary ny soratra masina de mitarika antsika ahita fa rehefa niditra tao amin'n'iotanyn-kanàna io a ny zanak'israely ka ny inana ny vokatra tao am'izany de nytsahatra teo ihany koa ny nahafahan'zareo ny hinana ny mana ary vantany vao tapitra izay a ny toejavatra voalohany atao hoe voan' marika ao amin'ny soratra masina aoami'yboky ny josoi de ny olana na ny fiaikana teo anatrehin'ireo ponina tao jerico ao amin'izay tantara izay no andeha akatsiaka afatra hifampahirezana amin'ity takariva ity inona moa no nataon'ny josoa ka nahatonga azy a nandresy tamin'io ady izay natao tao jeriko io ady ngamoa ny ady raha jere na tao tsy ny ady angery josoa e kanefa tena ady izy io satria ny anatra ny antsoina hoe faatokiana an'andriamanitra izy sy ny zanak'israely ianao ve matoky an'andriamanitra eo amin'n fiainanao amin'ny fiarahanao fanandramana kristianina fiainana kristianina iainanao moa ve matoky an'andriamanitra ianao fa ijosoa sy ny vahoakana de nahatoky an'andriamanitra eto ampiandohana de te hiresaka amintsika fa ny atao hoe fahatokiana de mseho naambara am'y tena anakiray ihany koa hoe finoana ihany ny fahatokiana sao finoana zany de zavatra miaradalana mandrakarivo ny fahatokiana de misy kasinga singa telo izay mandravitra azy singa telo am'ny tenan'ny frantsay a dia misy l trois element izay mandravitra azy io de misy ny element conitif misy ny element emotif misy ny element volitif izany hoe misy ny uh, fahalalàna misy ny avy amin'ny fo fihetseh-po ary misy ny fahatelo ny fahatapaha-kevitra na heri ny atao hoe sitrapo miarika amin'izay eny ary rehefao fa uh, afaka nyresaka fohiny amn'izay tsika dia zao andaoa ijery ny soratra masina isika ankehitriny andeha hosokafantsika ny tenin'andriamanitra ao amin'ny josoa toko fahadimy josoa toko fahadimy a ka ny andiny ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo de eo no manomboka ahitantsika ilay ady zay natrehna teo anatrehnyity tanàna sy ny mponina tao jeriko izay teo ami'lay tanynanaayonyvkitsika amin'ny anaran'jesosy avokoa ny teny manao hoe ary noho nyteo akaikyny jeriko josoa de nanompony masony izy ka njery ary indro nisy lehilahy nitsangana tandrifiny ka ny sabany voatsoka dey namanay va ianao sa namany fahavalonay de hoy izy tsia fa izaho dia kômandyny miaramilany jehovah kaka tonga aty an-kehitriny de nyankohoka tam'ny tany josoaka nanao taminy hoe inona no ola zainao am' mpanomponao tompok la dia hoy lay kômandyny miaramilan' jehova ta'yjosoaesoyatrao aina iotanynao hisanonanao io azavady de nataon'ny josoa izany ao anatn'ireoandininaireo de efa ahitantsika nray ireo lay hoe singa telo mandrafitra ny atao hoe finonana ny fahatokiana izay fa njarentsika hitantsika te ho anatin'ireo andininy vitsivitsy ireo fa izao fantfantatry josoi fa kômandiny miaramilany jehova ny hoe ho anoloany zay lay hoe fahalalana fa haroa izao ny ankohoka teo any loany ilay komandyny miaramilan' jehovah avy en-trano josoa antsitrapo tsy nytereny raha vantany vao fantany ny maha hoe miatika na mifanatika ami'izany komandyny miaramilan' jehova izany izy fa telo i zao nankatoa avy eatrantsy amn'ny salasalana izay ny olazaina taminy i josoa rehefa ny teny ilay komandyny miaramilan' jehovah nanao hoe e sory amn'ny tongotrono kapanao fa masonyeo tany hijanonanao io dade nataony josoa izany ireo teto am-piandohana teoto zany raha vantany vao nyona tamin'n'ity komandiny miaramilan' jehovah ity josoa de efa hita fa nanana finona sa ady izy eo anatrehn'ity ady izay ny andry azy sy ny zanak'israely ity ao noteny nanoizany hitantsika nanoizanylay nanoizany soratra masina ny fifampiresahana sy ny teny nataonyity komandyny miaramilanjehovah tami'ny josoa yajosotokoheina aydeyn hidy mafy jeriko tami'zany noho ny zanak'israely tsy nisy ny voaka ary tsy nisy niditra ary o jehova tamin'ny josoa indro efa natolotra eo antananao jerykosy ny mpianjakany mbamin'nylehilahy mahery koa mandehana manodidina ntanàna ndray mandeha ianareo mpanafika rehetra enema nanoanaovanao zany ary s aseo pisorona fito mitondra anjomara fito mafeo faneno eo anolohan'ny fiara ary amin'ny andro fait odidino impito ny tanàna ary aok miypisorona itsokany anjomara ary raha manao feolavareny ny anjomaramafy faneno ka renareo nyfeony anjomara de anakora mafy ny vahoaka rehetra ka de irodana amin'izay ny mandany tanàna ary hiakatra samyizotra amin'izay hitsiny avy ny olona izany a no teny izay nambaran'lay komandany miaramilan'jehova ary hitany azony josoasary an--tsaina ny zavatra rehetra izay nambaran'ilay komandina ny aiaramilan' jehova azo ny saran-tsaina ary izany rehetra izany di nytondra fihetse-po faharesen-dahatra ny tarika azy o amin'ny fankatoavana ary izany no nentin'andriamanitra na nome azy sy ny vahoakany ny fandresena raha no marina mantsiryhavana de zao tsy hoe akory nankato i josoi de izay no nampahadrese azy fa ny finoanana nanany de nytarika azy ankato ary nomen'andriamanitra azy ireo ny fandresena izay efa voambara iny eo amn'ny fiainatsika de tsy miova fahizany mila mangataka ary mandray uh, at o atao -e, hoe uh, fankatoavana avy amin'n'andriamanitra io isika fa ny fandresena sy ny fahombiazana de efa omen'andriamanitra sahady hoantsika ny valina izany de val zao mila mankatoh isika ny fankatoavana mantsy no fisehon' ny faatokiana izay no resa ntsika tehiryhan'boalohany de araka io teny io ary zany isan'andro isan'andro josoa sy ny mpisorona sy ny miaramila dia nandeha <muchas> ny odina ny tanànany jeriko iny ray mandeha isan'andro tsy miteny mety manahoana rery ny fieritreretantsika raha to ka isika no nampanaovina an'izan zavatra izany manahoana no mety vijeronyrery fa havalo eny voambara teirya fa natahotra ny idy mafy jeriko noho ny taotra ny zanak'israely tsy nisy mivoakana niditra kanefa nahona nahoana rehefa nandeha te ny andro de azo everina fa to ny mahivandanja teo anatrehnreo mponina tao jeriko ireto zanak'israely reto satria indray andro anakiray miodinaeotjeddina dmande o imbetsaka ihany ko tsika eo am'ny fiainantsika miaraka amin'andriamanitra eo amin'ny fiainampahatokina n'andriamanitra sy eo amn'ny fiainampakatoavana an'andriamanitra de ibe deaibe ny zavatra ta ohatra ny hoe tsy misy hevina impirimpiry moa sika no mivavaka maraina ariv maraina ariva ny olana izay eitreretina ivany efa tombola eo ihany ary ny fahavalo raha mijery an'izany d to mijery hoe tsy manam-pinoana ireo to tsy tsy mananaandriamanitra hitokiny ireo jereo fa ta mbola ao amin'ny iany ny adiny to mbola tsy mivaha ihany ny olany sy ny sisa sy ny sisa inona nefa mivokatra ty fiodinana indray mandeha isan'andro ity sy ny vokatry ny nankatoavana ny teny zay nomen'ilay kômanda miaramilan' jehova ami'y andinyny fahena ambin'ny folo sy ny andininy roapolo dia izao no vakintsika amin'ny anaran jesosy ary tamin'ny nandeana ny fanipitona raha nytsoka ny anjomara ny mpisorona de ojsoa tamin'ny vahoaka anar aefa nomeny jeova aeonnnaaynyyoeha nfeonyaoar naakorayy ary na ny akatra tao an-tanàna samyny zotra tami'izay hitsi ny avi ny olona ka afaka ny tanàna zany hoe rava resy ny tanàna ny jeriko sy ny mponina tao aminy ary ava-malala na de mety tsy mahita azany masotsika androany de zao toy izy mandrakariva ny fiarahntsika mandeha matoki mandrakariva n'andriamanitra ilay vavahanao ianao ankato avy ny baikiny ary miantehera ami'ny teny fikasana izay nomeny anao fa andriamanitra tsy mahay mivadika izy eny andriamanitra izay efa nteny tahaka natao tamin'ny josoa indro efa natodotra eo an-tananao jeriko sy ny mpanjakany mbamin'ny lehilahy mahery de tahaka izany koa inoy mino matoki fa ny teny fikasana izay nomeny andiamanitra nao de efa fandresena azoaoka mety mbola tsy androany mety tsy homaly mety tsy rahampitso fa izaho to izo ilay baiko toizo aza tapahana ny -firaisanao sy ny fifandraisanao amin'n'andriamanitra fa to izo mandrakariva izany fa amin'ny fotony izay voatendrin'andriamanitra de izaho ir- ho rava ary ho resy ny fahavalo ny a-ny ny tolona ho mpandresy ianao ho tonga nyizay nandrasanao ositranony izay aretina nangatahanaofanaitrannainy na tsy am'izao fiainan' izao azy mety avelany iseo ami'y fiainantsika hatrami'ny fahafatesana azny e fa sainginy mahafinaitadeayatbola a fahaatey haranana syhaey mpiaina ry namna izay manaraka izaondaana izaonandresytssoa noho ny fankatoavana nateraka ny finoana nyfikitra tamin'ny tenny fikasananomen'adramanitra azy mandresy koa isika noo ny fankatoavanateraka ny finotsika miorina amin'ny tenin'andriamanitra hitahanao aneeny tompo ary hanome ny fandresena hanome ianao ny fahatokiana sy ny fahaiza mankatoa an'andriamanitra amin'ny toejavatra rehetra hivavaka izika isaoranay ianao andriamanitra o fa mampahery anay indray tamin'ny alalan'ny teninao esoreo anatinay andriamantra ho ny fisalasalana <laughs> sy nytahotra rehetra fa aoka ny fahalalanay ny amin'ny teninao ny fahalalanay mombanao andriamanitra mahery sy mahefa ny zavatra rehetra de hitarika ny fonay ho tianao eny itarikanay ankatoa ny teny sy izay rehetra voambaranao sy ny fankatoavanay izay mety tsy tanteraka nefa fa ao ka la fankatoavan'ny kristy ilay tonga lafatra no entina ao amaly ny fivavakay koa hiditra antsehitra an'y fomba manokana ny am'ny fiainan'n'ity piaino ity anao hiditra n-tsehetra ny ai'y fiainanity tokantrano ityanao ary hanome aza ny fandresena tahaka izay nomenao ny mpanomponao fahaizany hankeo amin'ny anaranao jesosy no hanononana sy hanandratana izao vavaka izao amen